Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ireto rahona ireto mitoetra ato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy izay atosiky ny ala izay ka hanome rotsak'orana indray amin'ny morontsiraka atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany mihazo an'i Alaotra Mangoro. Raha mahakasika ny maripana dia hisy fidinany amin'izao fiandohan'ny herinandro izao fa manomboka ny fisasan'ny herinandro kosa no tombanana hiakatra miandalana ny maripana ambony indrindra. Maripana ambany indrindra kosa dia saika hangatsiaka hatrany isika, izany hoe manaraka tsara mihitsy ny maripana amin'ny volon'andro toy izao na somary ho latsaka kely izay indraindray. Raha mahakasika ny any an-dranomasina noho ny hamafin'ny ala izay dia entanina mba hitandrina fatratra ny mpiandriaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo rehefa mivoaka ny ranomasina satria manodidina eo amin'ny 2 ka hatramin'ny 2 metatra sasany ny haavon'ny rano. Any amin'ny morontsiraka atsimo kosa dia tokony mbola tsy miandriaka mihitsy aloha isika mpanjono madinika satria manodidina amin'ny 3 ka hatramin'ny 3 metatra sasany ny haavon'ny alin-drano. Araho antsakany sy andavany foana ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony hisorohana ny loza ny misy. Raha ny vinantetry ny andro amin'ny rahampitso maraina dia azo orana somary miatoato ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy Alaotra Mangoro. Mety hisava ihany moa izay indraindray. Ny faritra hafa kosa dia hianoka tanteraka mihitsy ao anatin'ny masoandro mibaliaka. Raha ny tolakandro dia hitohy hatrany ny orana malefaka somary miatoato amorontsiraka atsinanan'ny Nosy manomboka aty Antalaha ka hatrany atsimo atsinanana. Hiverina ny rahona arahana erikerika manify ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa noho ny hafanana dia tombanana hiverina ny rahona na andrahona mitsitokotoko ny aty amin'ny atitany ny faritra atsimo andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra any Morondava, torak'izay ihany koa ny any Betsiboka, Sofia ary Boeny. Eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny ary tafidina eo amin'ny 11 degre kosa na 10 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany. Hitantsika amin'izao fa hanao volon'andro ririnina isika raha ho amin'ny rahampitso, izany hoe hangatsiaka aloha ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Raha ny toetry ny andro amin'ny alarobia kosa indray dia mitohy hatrany aloha, mbola hita taratra ny orana aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, mety hahazo orana ihany koa ny morontsiraka amin'ny faritra atsimo atsinanana. Ho maina avokoa ny ankamaroan'ny faritra hafa fa mety hiverina andrahona na andrahona mitsitokotoko amin'ny fiafaran'ny tolakandro ny aty amin'ny faritr'i Bongolava, Melaky ary Menabe. Raha ny vinan'ny maripana ao anatin'izay tsy dia misy fiovana firy fa manodidina ny 34 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any Menabe, Betsiboka, Boeny ary Sofia. 21 ka hatramin'ny 23 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Mety ho tafidina hatramin'ny 10 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra. Raha ny vinantetry ny andro ny alakamisy ary no hamaranantsika azy dia andrahona mety mbola hita taratra ihany ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana. Mety hisy erikerika ihany koa manodidina ny Mangoro ny ilany atsinanan'ny vatotany. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa araka ny efa mahazatra dia mety hiverina andrahona na andrahona mitsitokotoko amin'ny takariva ny ilany andrefan'i Madagasikara. Mety misy tandrifindrahona mitsitokotoko ihany koa aza moa eny andrefana eny. Ny vinan'ny maripana ao anatin'izay dia eo amin'ny 34 degre foana ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefana, torak'izay ihany koa ny any Menabe. Eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 23 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Maripana ambany indrindra hisy fidinana miandalana manomboka amin'ny alakamisy mankany amin'ny faran'ny herinandro, manodidina eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 11 degre izao ho an'ny faritra anatiny. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ny fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Raha toa ianao tsy naharaka hatramin'ny voalohany dia asaiko hijery ny pejy Facebook Météo Madagasikara na ihany koa hanaraka ny rohy internet www.meteomadagascar.mg. Eo ihany koa ny application mobile afaka sitrahanao amin'ny Météo Madagasikara officiel. Mametraka ny veloma ho manaraka indray.